Tratra ny taona daholy isika malagasy rehetrarehetra taona 7 sy 2 arivo. Tratra ny taona e. Dia firarintsoa antsika malagasy, ny kolontsaina malagasy angambany hoe aloha mba miezaka ny mivelatra foana sy miezaka miakatra foana, dia kifeo foana ny kolontsaina fa io ny fototra voalohan'ny firenena anankiray. Zay. Sur. Feno fifaliana ny titon ty ary ho fanateterana ny mofontsika rehetra, mirary soa antsika rehetra, masto e. Mba hisy artiste malagasy zany raha andefona irepresente a Madagasikara eran-tany, eraky ny Afrika, Europa, Asia, Ako, Amerika. Mba hisy na filma cinéma malagasy andefona eran-tany. Ia zay ohatra ny isan-taona ihany. Amin'ny tsotra zany ohatra ny hoe misy talenta, misy endriky ny ara ao anatin'ny tsirairay a. Dia antenaina hoe ity 7 sy 2 arivo ity ahitanao an'izay ara ao anatinao zay. Maniry amin'ity taona ity hoe be dia be kokoa ny hamaky boky satria zaho manao bande dessinée dia mila olo mamaky boky a. Dia be dia be koa no hetsika ara-kolontsaina izay foronin'ny malagasy fa tsy miandry ny fahiny anao anazy a. Dia atao tonga kely daholo izay mikarakara zavatra ara-kolontsaina rehetra. Sali! Nany etaeta fotsiny ngambany dia hoe mba hijerevana an'le tanora eny amin'ny lanany e, le tanora amin'izao. Betsaka ny tsy anasa, betsaka ny te hanao zavatra, betsaka ny te hiasa koa nefa tsy afaky ny asa noho ny sistema sy ny tariny izay tsy horesahako eto fa manatalenta tsika malagasy. Izay ekipa Madagasikara Underground dia faly miarabantsika rehetra nahatratra ny taona 7 sy 2 arivo ity dia ho mamifolana fiarahantsika. Bonne année, dia mirary soa be dia be ho antsika rehetra, dia hivoatra betsika amin'ny lafin'ny kolontsaina, dia izay, dia tout ce que vous voulez. Dia bye bye! Inga ny latsaka matetitetika ny orana. Dia tsisy delestage tsonko satria tena mijaly ny vahoaka. Dia ny firarentsoko hoan'ny ireo rehetra izay miasa amin'ny domaine-n'ny mariage dia mba hiaporte ny vision personnel izy anatin'ny sary mariage a, mba hivoatra kokoa ny sary mariage à travers ny vision any izany fa tsy vision préétabli iray a. Dia mba samy mitondra ny anjara biriky ny ampiakatra avy an'ilay domaine dia surtout ampiakatra avy an'ny Madagasikara. Zay. Miaraba ny mpanakanto malagasy rehetra tratry ny taona dia mirary taona feno famokarana. Ho maro ireo mpankafy sy mpandalina ny tontolo zavakanto a. Maro ireo tanora izany ankehitriny mirotsaka ao amin'ny tontolo io a. Hirariana mba ho maromaro ny hetsika, mba hoana kokoa mankany amin'ny tanora ihany koa, hoana kokoa mankany amin'ny kolontsaina malagasy araka ny lazaiko. Nandritra ny telo taona izay no niasa ititry Fort Madagasikara. Nandritra n'izay fotoana izay dia efa mihoatra ny 100 ny tanora malagasy nilatsaka tsitrapo andray anjara ho an'ny fampandrosoana Madagasikara amin'ny alalan'ny fanabeazana. Ka noho izany dia manolotra fisaorana lehibe ho an'ireo namana, mpianakaviana, mpiara-miasa ary mpamatsivoly nanampy sy nanotrana amin'ny fanatanterahana izany asa izany. Eto amin'ity Fort Madagasikara dia manasa anao a andray anjara amin'izany tontolo tany anao amin'ny firenentsika izany. Together, we can achieve more.